dia tsy andrina eriny fotoana izay iaonana aminao mpijery any an-tokantrano any na dia atao raha hoe miazakazaka ny fotoana rehefa ela tsy niaonana ka mamy ny fiarahana dia tsy andry ka noho izany dia tolorana ny fiarabany ianao any an-tokantrano any. Isaorana ihany koa ilay andry mandraraintsika izay nampiaonantsika tsiraray avy teto androany. Inona efa atao anatin'ny fotoana tsy niaonantsika dia natanjaka nahery ianao satria izay ny lohatenin'ny fandaharantsika kanefa raha tsy izay no zavatra misy dia eto izahay hanolotra anao taridalana ny sotomina avy amin'ny soratra masina mba ao atolotra anao any an-tokantrano any. Ny pastora Ratsarasotra Paul no efa voninao hanolotra an'izay fandaharana izay ary loha hevitra vaovao sy miezinezina indray no atolony ho anao ho amin'ny anio fa ho santarantsika ny fiarahana raha mety ianao dia indro hira no iarahantsika amin'ny teran'Andriamanitra no sady ahafahanao maka toerana ihany koa handray an'izany hafatra izany. Sa pafazana inuna
fa le miarahaba antsika rehetra tratra ny ty fotoana androany ity. Ry hava-malala, Andriamanitra ne omba antsika rehetra. Ka izao fandaharana izao dia fandaharana hitondra fifaliana, hitondra fiadanana, hitondra fahombiazana ho fanomezam-boninahitra ny anaran'Andriamanitra. Ry havana, miara-manaiky isika fa mavesatra ny adidin'ny ray aman-dreny. Ary matsapa ihany koa isika fa mihamaro ny tokantrano izay mikorontana amin'izao fotoana izao. Ny sasany efa mangozoozo, ary ny sasany efa rava mihitsy aza mampalahelo izany zavatra izany. Misaotra an'Andriamanitra fa misy ihany koa ireo izay mbola ao anatin'ny fahasambarana. Vokatra izany toe-javatra izany, indrindra ireo tokantrano izay sahirana, tokantrano izay efa mangozoozo, dia misy ireo izay kivy mihitsy aza ny mpivady, ary ao anatin'izany ihany koa ireo ankizy izay voakasika izany zavatra izany. Tena ilaintsika ny ahita ny tsiambaratelo ny tokantrano sambatra. Inona ny tokony atao mba hatonga ny fianakaviantsika hirindra tsara? Inona ny tokony atao mba hatonga ny tokantranontsika ho tsara orona tsara? Inona ny tokony atao? Aiza no ahitana an'izany tsiambaratelo izany? Ry hava-malala, mahafinaritra ary mahafaly ny milaza amintsika fa ny tenin'Andriamanitra dia maneho amintsika ary manoro antsika ny lalana tokony hizorana mba hahatonga antsika hanana an'izany fahasambarana ao an-tokantrano izany. Ary ny tantaran'i Abrahama izay efa nodinitsika nandritra ny fotoana lavalava izay, no ahitantsika izany tsiambaratelo izany. Andeha hodinitsika izay voalaza ao amin'ny Genesisy toko 12. Ao amin'ny Genesisy toko 12 ary ny 17 sy ny 19 no vakitsika. Izao ny voalaza amin'ny anaran'ny Tompo. Ary Jehova niseho tamin'i Abrahama ka nanao hoe, ny taranakao nomeko ity tany ity. Ary eno tsara izay voalaza eto, dia nanorona alitara teo izy ho an'i Jehova izay niseho taminy. Ary ny 19, ary nifindra niala teo izy ankany amin'ny tendrombohitra antsinanan'i Betela, ka nanorona ny lainy teo anelanelan'i Betela, tao andrefany sy Hai tao antsinanany. Dia nanorona alitara teo koa ho an'i Jehova izy, ka niantso ny anaran'i Jehova. Izany hoe araky ny hita eto izany Abrahama rehefa nakatoan'Andriamanitra izy ary namaly ny antson'Andriamanitra, dia izao nanorona ny lainy izy tamin'ireo toerana izay naleny ary tsy noadinony ny nanorona alitara teo. Ao izany no ahitantsika tsiambaratelo anankiray lehibe eo amin'ny tokantrano. Tokantrano Abrahama nanorona alitara izy. Inona moa no hevitra izany? Ary inona ny mahatsiambaratelo ny fahasambarana amin'ny tokantrano an'izany zavatra izany? Izany no dinitsika amin'ity androany ity, ary mbola hotohizana izany amin'ny manaraka. Fa izao ny amin'ny androany aloha dia andeha hodinitsika ny amin'ny atao hoe fototra, na ny atao hoe fanorenana. Tamin'ny taona 1790 dia nandao any Madagasikara izay mianakavy. Nefa iraka natao iraka misionera tany Afrika, tany Congo. Maro tokoa ny fanondramana izay niainana tamin'izany. Kanefa misy zavatra anankiray izay tsy adinoko mihitsy, hatramin'izao aza dia mbola tadidiko ilay izy. Dia izao, ao amin'ny renivohitry ny firenena Congo io, izay Kinshasa no iantsoana azy araky ny fantatsika, dia izao misy trano anankiray mijoalajoala avo dia avo ao amin'ny atao hoe toerana mihaja mihitsy amin'izany renivohitry ny firenena izany. Dia izao rehefa mandalo eo dia mahita zavatra anankiray amin'ny toerana io dia be dia be ny olona,
kanefa amin'ity trano ity dia zao tsy misy olona na dia iray aza mipetraka amin'izany trano izany. Dia ndray andro tsy naharitra fa nanontany an'ilay mpiara-miasa amiko izay tompotany amin'izany toerana izany dia hoe mba hazavao kely amiko, inona moa ny mahatonga anyity toerana ity tsy misy olona mipetraka kanefa toerana mihaja dia mihaja ity ary nofatrano amin'izany toerana izany dia lafo dia lafo tokoa ary izy dia mijoalajoala be deaibe ny zavatra izay tokony azo atao amin'izany trano izany. Dia hoe inona moa ny mahatonga an'izao zavatra izao, inona mahatonga ty toerana ity tsy misy olona mipetraka na dia iray aza. Dia hoy izy hoe izao izy pasteur, ity trano ity rehefa vita dia nitsaraina, izany hoe nijerena zany hoe raha tsara orina na tsara ny fanorenana azy ny fanaovana azy dia zao tsy afa-panadinana pasteur io trano io fa ahoana ho azy se. Dia zao izy rehefa natao ny fandiniana ny fanitsapaina dia zao tsy mety ny fanorenana amin'izy, malemy ny fanorenana io trano io, misy zavatra tsy mety ny fanorenana n'io trano io, ny fototra izany trano izany. Ka noho izany dia nanapa-kevitra ny fanjakana fa tsy misy olona na dia iray aza afaka mipetraka amin'izany trano izany satria amin'ny fotoana tsy ampoizina dia enjera izany ka tena mampididoza dia mampididoza tokoa. Hay veo mazava misaotra indrindra amin'ny fanazavana fa izao vokatra izany zavatra izany dia vao maika nanandanja tao am-poko ny mazava dehibe ny fanorenana, ny fototra amin'ny zavatra rehetra izay atao dia manana ny lanjany lehibe tokoa ny fototra na ny fanorenana. Jesosy Kristy aza dia manasongadina an'izany ao amin'ny Matio, raha ny toriteny izy dia izao no voalaza ao amin'ny Matio toko 7 ny andininy 4:20 ka hatramin'ny andininy 7:20. Izao no voalaza vakiko amin'ny anaran'ny Tompo. Ko amin'izany nazovy mandre izany teny izany. Ko amin'izany averiko indray mandeha, ko amin'izany nazovy no mandre izany teniko izany ka makato azy dia hoarina amin'ny lehilahy manan-tsaina izy izay nanorina ny tranony teo ambonin'ny vatolampy ary latsaka ny ranonorana ka nisy rika be sady nifofofo ny rivotra ka namely izany trano izany nefa tsy nianjera izy satria efa naorina teo ambonin'ny vatolampy. Fa izay rehetra mandre izany teniko izany nefa tsy makato azy dia hoarina amin'ny lehilahy adala izay nanorina ny trano teo ambonin'ny fasika ary latsaka ny ranonorana ka nisy rika be sady nifofofo ny rivotra ka namely izany trano izany dia nienjera izy ka loza ny fianjerany. Eto izany Kristy dia maneho ny mazava dehibe ny fanorenana na ny fototra. Misy karazan'olona anankiroa eto dia ilay antsoin'i Kristy hoe ny manan-tsaina sy ilay hoe adala. Ilay adala dia zao nanorina ny tranony teo ambonin'ny fasika izy. Izany hoe mora ny manao an'izany zavatra izany, mora ny miady fototra amin'izany fasika izany, tsy manano sarotra izany. Ka dia zao nanorina trano teo izy ary teo amin'izany fasika izany raha ohatra ka mbola tsy avy norana, tsy nisy ny rihaka, izany hoe tsy nifofofo ny rivotra dia zao tsy misy mampiavaka loatra an'ireo trano anankiroa ireo. Fa rehefa tonga kosa ny rivotra, rehefa nifofofo mafy izany rivotra izany, rehefa latsaka ny ranonorana, nisy ny rika dia na zavatra nitranga, ny kofo ny rika tao ny fototra izay fasika dia inona nenjera izany trano izany. Fa ilay lehilahy manan-tsaina kosa araka ny voalaza eto dia zao nandeha nitady toerana anankiray izy ary nitady vatolampy mihitsy ny tadiaviny. Izany hoe
sarotra ny manorona fanorenana ambony vatolampy mafy de mafy zany zavatra izany. Fa izao rehefa tianana ny tsara ny olona anankiray de zao tsy maintsy miatrika zavatra sarotra izy, tsy maintsy mitady izy zavatra sarotra izy satria isy vokany tsara izany. Zany hoe tsy maintsy manana fototra tsara, tsy maintsy manana an'izany vatolampy izany izy. Koa izao ary ny trano izay voalaza eto de entina anehoana ny fianakaviana izany. Misy zany fianakaviana izay miorina eo ambonin'ny fasika amin'ny zavatra marefo, amin'ny zavatra mandalo, amin'ny zavatra mety rendrarendra miorina. De zao rehefa tonga ny fitsapana, rehefa tonga ny tafio-drivotry ny fiainana, rehefa tonga ny rika ny fiainana, rehefa latsaka ny ranonorana be eo amin'ny fiainana, de zao angozogozo izany tokantrano izany ary nefa rany aza de menjera mihitsy, rava izany tokantrano izany. Ary mampalahelo ny vokatr'izany zavatra izany, mampalahelo eo amin'ny mpivady izay misara-panambadiana, mampalahelo amin'ny reto ankizy izay voatery voazarazara ihany koa iaran'izany zavatra izany. Ary na de tsy misaraka aza vokatr'izany zavatra izany dia mikorontana ihany koa ny ao an-tokantrano, mihetsiketsika, mangozogozo izany zavatra izany. Na misy rivotra kely fotsiny aza de fa matahotra satria mety menjera izany, satria ratsy ny fototra. Fa misy kosa reo tokantrano izay miorina eo ambony vatolampy ary tsy azo ozongozonina izany. Na de eo aza ny zavatsarotra, na de eo aza ny tafio-drivotry zao fiainana izao, na de eo aza ny rika be izay hita amin'izao fiainana izao, de zao mijoro izany tokantrano izany, mijoro izany fanambadiana izany, mijoro izany fianakaviana izany, satria eo ambony vatolampy. Ny fanorenana mafy de mafy. De zao ary raha oarina amin'ny zava-misy izany, raha mijery ny tantaran'i Abrahama isika, de hita eo izany fanorenana izany. Nanorina alitara izy, araky ny voalaza eo, nanorina alitara izy ary nanompo an'i Jehova. Iza moa ny fanorenany tokantrano? Ilaitsika ny mahafantatra an'izany. Ao amin'ny Genesisy toko voalohany ry havana, ao amin'ny Genesisy toko voalohany dia ahitantsika ny nanorenana ny tokantrano. Amin'ny toko voalohany ary raisika ny andininy 7:20 sy ny andininy 8:20. Izao no fanambarana eto araky ny voasoratra. Ary Andriamanitra nahary ny olona taka ny endriny, taka ny endrik'Andriamanitra no namoronany azy, lahy sy vavy no namoronany azy. Ary ny 9:20 ny tapany voalohany. Ary Andriamanitra nitsodrano hoe marofara sy miabetsah ary mameno ny tany. Ina moa no hitantsika eto ry havana? Ny hitantsika eto zany de zao, Andriamanitra mihitsy nanorina ny tokantrano, Andriamanitra mihitsy no nanorina ny fianakaviana, Andriamanitra zany nitsodrano ny fanambadiana. Adama sy Eva, namorona ny Adama sy Eva izy de zao nitsodrano azy ireo, nanorina ny fanambadiana. Andriamanitra no fototry ny fanambadiana, izy no namorona ny fanambadiana, izy lay vatolampy izay iorenany fanambadiana. Ary zany no mahatonga ny mpanao salamo ao amin'ny salamo 7:20 manao hoe, ny tapany voalohany manao hoe, ratsy Jehova manao ny trano, de miasa foana ny mpanao azy. Ratsy Jehova no manao ny trano. Izany hoe Jehova zany, lay Andriamanitra izay namorona ny fanambadiana, l'Andriamanitra lay nitsodrano ny fanambadiana voalohany, de io Andriamanitra io
no vato lampy fanorena ny tokantrano tsiraray avy. Io Andriamanitra io no mpamorona ary orena ny fanambadiana sy ny tokantrano sy ny fianakaviana rehetra. Koa mazava arak'izany ry havana fa raha tiana ny ananana tokantrano sambatra, raha tiana ny ananana fianakaviana maro-pototra tsara, raha tiana ny ananana ankohonana izay milamina sy miadana, dia izao aoka hakatahaka any Abrahama. Ny Abrahama dia izao nanorona alitara izy ho an'i Jehova tao amin'izany ankohonany izany. Izany hoe Andriamanitra mihitsy no nomeny ny laharana voalohany teo amin'ny fiainany. Tsy misy zavatra izay ambony no Andriamanitra tao amin'izany ankohonana izany. Izany hoe ny tsiambaratelo anankiray lehibe mba hananana tokantrano sambatra, milamina, mandresy, hananana fianakaviana izay mifankatia sy afaka miatrika an'izao toe-javatra maro isan-karazany izao amin'izao fiainana izao, ahatonga an'izany tokantrano izany mafiorina, dia izao aoka tsy hanorina tokantrano eo ambonin'ny fasika, amin'ny zavatra mandalo, amin'ny rendrarendra, amin'ny zavatra tsy maro-pototra, fa manorina kosa tokantrano eo ambony vatolampy. Dia ny vatolampy lehibe, vatolampy mandrak'izay dia Andriamanitra izany. Tsy ambaratelo ny Abrahama izany, fa teo amin'ny tokantrano na dia nivezivezy azy izy tamin'izany fitoerana izany, dia tsy adinony ny manangana alitara fivavahana amin'i Jehova. Izany hoe ny dikan'izany amin'izao fotoana izao ho antsika tsiraray avy, dia izao aoka tsy adino ny manao an'Andriamanitra, miantso an'Andriamanitra mba ho fototry ny tokantranontsika. Izy no loha laharana, laharam-pahamena, ary manana ny toerana ambony indrindra ao amin'izany tokantrano izany. Satria raha tsy Jehova tokoa ny fototra, dia angozozo ary enjera izany. Fa izao ny ateraka izany zavatra izany, ny tokony atao mba tonga an'izany ho tanteraka. Ny amin'ity androany ity dia ifantoka amin'ny ray aman-dreny aloha, ary dia mbola hitohy izany zavatra izany, hitohy ny fanazavana amin'ny manaraka. Fa izao ny zava-dehibe araky ny hita eto, mba tonga an'izany ny zava-misy eo amin'ny fiainan'ny tokantrano, dia izao manomboka amin'ny ray aman-dreny, manomboka amin'ny raim-pianakaviana izany, ary ny renim-pianakaviana. Ahatonga an'izany ho tanteraka, ahatonga ny tokantranontsika iorona eo ambony vatolampy. Dia izao ry havana, izao ny fiainan'ny ray tsiraray avy, ny fiainan'ny reny tsiraray avy, dia tokony iorona eo ambon'izany vatolampy izany. Satria atao ahoana tokoa moa ny anana tokantrano izay miorina eo ambony vatolampy raha toa ka ny ray aman-dreny tsy miorina eo ambon'izany vatolampy izany. Dikan'izany zany dia izao ho antsika ray aman-dreny, ho anao ray, ho anao reny, ny fanafody voalohany indrindra eo amin'ny tokantrano izay mangozogozo, mety ho rava ary tsy milamina loatra, ary na ho an'ireo izay manana tokantrano milamina azy, dia izao ny tsy ambaratelo ry havana mba hatonga n'izany zavatra izany ho zava-misy eo amin'ny fiainan'ny tokantrano, mba tonga ny tokantrano tsy hozongozona na enjera na ho rava. Ny fototra voalohany, ny fototra voalohany dia izao ny ray aman-dreny. Ny ray aman-dreny dia tsy maintsy mifototra amin'Andriamanitra, manana fanorenana eo amin'ny fifandraisany amin'Andriamanitra, dia manana fifandraisana velona ny raim-pianakaviana tsiraray avy, fifandraisana velona amin'Andriamanitra.
tsy manao tsirambina ny fivavahana, tsy manao tsirambina ny fantoniana ny tenin'Andriamanitra, mandray an'i Kristy ho mpamonjy ny tenany manokana ny ray tsiraray avy, de zao manana an'izany fototra izany izy ao amin'ny fony, eo amin'ny fiainany. De toraka izany ihany koa ny renim-pianakaviana. Ny fototra de zao mila mifototra amin'ny Kristy izy. Ka ny fifandraisany amin'ny Kristy dia zavatra iainany, zava-misy izany, ka raisy ny mpamonjy ny tenany Kristy. Dininy ny tenin'Andriamanitra, ary tsy ataony an-tsirambina ny fivavahana. Ary zao, rehefa mifandray amin'Andriamanitra ny tsiraray avy, na ny lehilahy na ny vehivavy izany, na ny raim-pianakaviana na ny renim-pianakaviana, rehefa mifandray amin'Andriamanitra izy, de zao lasa mifanakaiky ny fo, satria efa midepo ny fitiavan'Andriamanitra izany fo izany. Ary efa miorina amin'ny fitiavan'Andriamanitra izany fo izany. De zao manjary mifankaty, manjary mifanakaiky, manjary mafiorina izany. De zao ny tsiraray avy zany, ny raim-pianakaviana, ny renim-pianakaviana, samy manamafy ny fifandraisany amin'Andriamanitra. Izay ny dingana voalohany, manamafy ny fifandraisana amin'Andriamanitra, manamafy ny fifandraisana amin'Andriamanitra, na ny ray na ny reny. De zao vokatray zavatra zay, manjary miamafy ihany koa, miatsara ihany koa ny fifandraisana misy eo amin'ny mpivady. Ary dia miaraka mitady an'Andriamanitra ny mpivady. Ary isiakony zany eo amin'ny fianakaviana, ka ty androany ity ry havana. De zao ny zavatra tsy maintsy tsarotsika, ary tsy tokony atinotsika. Zao ny voalaza, zao ny tinambara. Mety efa mangozogozo ny tokantrano, mety ao amin'izany ianao, ary mety efa tadorava mihitsy aza izany, ary sasany moa dia mbola ao anatin'ny atao hoe mijoro tsara izany tokantrano izany. De zao ny tsy ambaratelo voalohany ry havana zay no dinitsika androany. Tsy ambaratelo voalohany de zao: aoka Andriamanitra no fototra ny fanorenany tokantrano tsiraray avy, ary ny adidiny ny mpivady, ray aman-dreny, ray reny, de zao manamafy ny fifandraisanao amin'Andriamanitra, miorina amin'Andriamanitra, de isiakony eo amin'ny tokantrano izany. Hitondra fifaliana, hitondra fahombiazana, hitondra fahasambarana izany. Mila mivavaka nefa isika, mila mangataka amin'Andriamanitra isika, mba tonga an'izany ho tanteraka tokoa eo amin'ny fiainantsika, eo amin'ny fiainan'ny ankonantsika. Andeha hiaray vavaka isika. Ray ao, am'izao fotoana izao dia miantso ny anaranao masina izahay. Mangataka anao zahay ankehitriny, mba hijery ny tokantrano tsiraray avy. Raha toa ka niorina amin'ny fasika izany, Tompo, ampio izahay mba amindra izany eo ambony vatolampy, ka tonga izany tokantrano izany mafiorina ao aminao. Mba hanao ny tokantrano tsiraray avy, ny ankohonana rehetra. Misaotra satria fantatray fa efa namaly izany vavaka izany ianao. Amin'ny anaran'i Jesosy. Amen.